ho aminareo any ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny andriamanitra ray sy jesoa kristy ny tompotsika amen fahaly indray isika nio ry havana andre sy hiainy ny tenin'andriamanitra zay omen'ny tompo atsika ka ivavaka isika andray izany re andriamanitra rainay masina sy tsara indrindro lay andriamanitra tompo ny fiandrianana any an-danitra sy tian-tany midera sy si mankalaza ma ary mamevininahitranao zahay ary indreto izay tompo manondrika ny lohanay miaino sy si manongilana ny sofinay hiaino ny afatra ao zay ambaranao aminayindray ami'tian'o ty koa miteneny ianao a araka ny sitraponao de amin'ny anaranao jesos a kristy tompo mahavonjy nanaovanay zany y vavaka izany amen nofinainantsika re havako am'tian'io ity de ny kôrintiaa voalohany toko fahefatra andinyny fahefatra ambiny folo atramoy fahiraika ami'y roapolo vakina amin'ny anaran'i jesoa manao hoe tsy ny hahamenatra anareo anefa no anoratako zany zavatra izany fa mananatra anareo toy ny zanako malalako aho fa na de manana mpampianatra iray alina ao amin'i kristy aza ianareo dia tsy maro ray ianareo fa izao no niteraka anareo ao amin'i kristy jesosy tamin'ny filazantsara koa mananatra anareo aho manahafa ahy ianareo ary noho izany dia ny rahako any aminareo timoty zanako malalako sy mahatoky ao amin'ny tompo ka izy no ampahatsiaro anareo ny vanaoko ao amin'y kristy tahaka ny ampianariko ao amin'ny fiangonana rehetra eny tontolo eny fa ny sasany mirehare ohatra ilay tsy mikasa ho avy any aminareo iny aho fa ho avy any aminareo faing ana aho raha sitrapon'ny tompo de ho fantatro izay heri nyreo mpireare ireo fa tsy ny fiteniny fa ny fanjakan'andriamanitra tsy amin'ny teny fa amin'ny hery inonary no dianareo ho avy aminareo mitondra tsorakazo vao sa amin'ny fitiavana sy ny fahaleme m-panahy ray masono manamasinanay ami'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen reh <repega> avako malala ao amn'ny um tompo nisy fahasamy hafana itantaratra teo amn'ny um fingonana tany korinto sy si ny apôstôly paly zay manoratra zao so epistily zao to tazana mantsy fa te hiavaka te anavatena iala ami'y fingonana zay fanaorin'ny apôstôly ireto fengonana tany korinto ireto fengonana te hiala am'izay manjo ny apôstôly tsy te hiaritra fahahoriana iaraka amin'ny apôstôly fangonana te ampiada uh, tena ary tonga tamin'ny fandraisana fampianarana hafa sy mpampianatra hafa mihitsy aza te anorona fiangonana ho azy manokana araka izay zava-misy iainany ny fangonana tany korinto ary izany no na tonga ny apôstôly paly Uh, mandefa zao hafatra izao mampahtsiaro ny fiangonana ny ma izy azy ny fiangonana apôstôlika ao anatiny uh, finontsika fiangonana rahateo de mino sika fa nitoetran'ny fiangonana kristiaa dia tokana masina uh, apôstôlika ary manerana izao tontolo zao zay ambalany ty uh, mofinaina ity de ny ray am' reny maneo fa ny fangonana dia apôstôlika ny ma izy azy ny fangonana apôstôlika voalohany ny fangonana apôstôlika dia manahaka ny apôstôly tahaka ny anahafana any kristy manahaka ny apôstôly tahaka ny anahafana any kristy ary zany moa tenenin'ny paoly mivantana e ami'ny andininy fahenina mbe folo mo anao hoe mananatra anareo aho manahafa ahy ianareo ny antsona hoe fiangonana apôstôlika ary avako malala de fiangonana miorona eo amboni ny fanorenan'ny apôstôly ary rahataotsika raha naona nfiangonana kristy tamn'ytonandrny y aat no aa'zy de hoizy hoe ainao petera ainao no aoriko ny fiangonana anyoe ny angonanaapôstôlika defangonana na orina teo anatrehan'ny apôstôly ny apôstôly zay nanatry maso an' jesos a nyarabelona taminy ny arany aina taminy nahitany vantana azy ny arany inana a mantasi ny masaka tamin'ny kristy ary indrindra manakai manana ny fampianarana manakaiky indrindra ny amin'ny fampianaran' kristy noho izany ny fengonana apôstôlik de fengonana izay mandova ny fampianarany kristy ary zany no Uh, andefa asany uh, paôoly apôstôly ny afatra ho amn'ny fiangonana tan kôrinto amin'nymahazanaka ara-panay azy ny fiangonana tan kôrinto de i paoly no nanorona azy ka tao ma izy reo hanaiky syam sy anaraka ny toromarika am'y mazanaka ara-panay azy tao ma izy ireo handray ny finoana amy mazanaka ampanay azy ka hampatsiaro na raha nmarina kokoa ha hahatsiaro ny apôstôly rehefa miteny zany atsika hoe mahatsiaro ny apôstôly de mijery ny fiahina azy tsy manadino ny apôstôly araka ny ambarany bokony hébreu hoe aza manadino ny mpitondranareo mijery nrao uh, mampiadatena ny fingonana fasahirana skzo fara kosa ny apôstôly zany hitatsika nye manomoko amin'ny andenny fa valo atraminy fatelo ambe'y folo afaka avaketsika zany rehefa avy eo fa tena fiangonana nanana ny maizy azy ny fingonana kanefa sahirana amin'ny fivelomana ny apôstôly tao ma izy ireo a hanahaka ny kristya hanahaka ny apôstôlya hiara ifampitondra izay mavesatra ao anatinny tsi fisiny fa ny zavatra anakiray koa zay tokony anahafana ny apôstôly dia manahaka ny finoana sy ny fampinarana zay natolotra azy zay noitatsika eo amin'ny andiny fafito ambe folo hoe irahako aminareo zy tomoto zanako malalako sy mahatoky eo amin'ny tompo izy no ampahtsiaro anareo ny fanoko amin'y kristy tahaka ny ampinariko ao amin'ny fiangonana rehetrya eny tontolo eny ny fiangonanaapôstôlikaariavako dia mitana tsara ny fampinarana zay natolotra azy miazona mandrakariva ny finoana izay finony ny apôstôly zava-dehibe zany ravako afataratsika ny maizy azy ny fiangonanaapôstôlik manaraka ny fampianaran'ny apôstôly ny fampianaran'ny apôstôly zay hita ao amy soratra masinho izany ialantsika fiangonana ny fampianarana hafahafa rehetra zay tsy natao'ny apôstôly zay tsy manahaka ny kristy raha teoko zany ialatsika fiangonana ny finona izay tsy naori'ny apôstôly izay tsy miorona ao amin'y kristy raha teokoa ialatsika ny finoana sy ny fampianarana ny fiainan'ny fiangonana manavantena tsy te iombona amin'ny besiny maro ialantsika fiangonana ny uh, finoana sy ny fampianarana mahatonga tsika anana uh, fanapaha-kevitra samy irery fa manaraka kosa izay naoryn'ny apôstôly amin'ny zavatra rehetra ny maha izy azy ny fiangonana apôstôly ika hotsika teo dia manaraka ny fampianaran'ny apôstôly tahaka ny kristy fa ny zavatra faharoa hitatsika koa diny hoe ny fiangonana apôstôlika dia mankatoa ny herinaandriamanitra mankatoa ny herin'andriamanitra eo ami'y andiny no fahavalo ambe folo atramoyvaraka amby roapolo no ahitatsika fa ny maha izy azy ny fiangonanaapôstôlika de ny fandraisana ilay andriamanitra miasa ao anatiny n fiangonana efa voalazatsika teo fa fiangonana nanavantena miolon'olona ireto fiangonana tany kôrinto ireto ary e de tena ny rehare tamin'zany everiny fa ho tombony tombon-dahano manokana izany de asehon'ny apôstôly mazava eto hoe aha za kosa amny apôstôly ah de tonga amin'ny herin'andriamanitra fa tsy am' teny tsy amn'ny fitenenana fa amin'ny herin'andriamanitra misy ihany moa adyevitra kely any taminny e apôstôly eny apôstôly pal sa tsy apôstôlyaaeonya emeso iaesos tanyaaaydaaosdekesika hea apstôy aysaingy apôstôly zay manambarantena kosa izy eto fa mandeha sy mankato ny Uh, herin'andriamanitra mandeha amin'ny herin'andriamanitra ary uh, mandray an'andriamanitra miasa eo amin'ny fiainany mihitsy arak'izany io erin'andriamanitra io no ifandraisan'ny apôstôly amin'ny fiangonana ka anehony ny toetry ny filazantsara rehetra ataony na amin'ny alalan'ny tsorakazo zany kapoka na amin'ny fitiavana na amin'ny fahalemempanako o azy inony 'ny fiangonanaapôstôlika fa herin'andriamanitra no mifidy ny apôstôly kaekeny ami'ny toerana misy azy ny apôstôly io erin'andriamanitra io no mandray sy mamoaka ny mpino anankiray ho isany na tsy ho anisany ny fiarahamoni 'ny fiangonana raha ohatra ry avako somary azavaina amin'ny endri ny ankehitriny zany tennandramanitra izany ity amin'ny andinn'ny faharoapolo te hoe ho avy aminareo mitondra tsorakazo va o sa amy fitiavana sy ny fahalemem-panahy de e ekena fa ny erin'andriamanitra no anekena ny olona iray zay nandaloo kateko menna hompandray fanasan tompo ny herin'andriamanitra no manaiky ny mahampandray y fanasan tompo azy ary tahaka izany ko mbola io herin'andriamanitra hany ko no ahafahana mampiato na manala ny mpandrayyfanasany tompo anakiray tsy o isan mpandrayfanasny tompo etsonyna l atstsikahoe ex cmmnion nyatsona hoe ex cmnion de oe esorona na avoaka tsy o isannyiaoa'mninna eon tsy o ana mndraany tompoy herin'andamanitra ny manapakevitra draidray mankotsika ravako entompo na na hoe be fetsepol le ohatra noho ny amin'ny zavatra anakiray izay miseho de lay mpanahy tonga de anao hoe ahonga tsika tsy hompandray ny ahongana tytsy hodekona sy ny sisy mila mankato ny herin'andriamanitra isika hampiasa ny tsorakazo na ny fitiavana zany hoe mamelaan'andriamanitra hiasa isika fa tsy miasa alohan'andriamanitra arak' izany ry avako malala de ekeniny fiangonanaapôstôlikaa ny herin'andriamanitra miasa amin'ny apôstôly miasa amin'ny mpanompony miasa amin'ny fingonana tsy hijery ny lasa n ny tantara fa hanaiky zay asan'andriamanitra miariary eo amin'ny fiangonana kristianna kosa dia ho an'andriamanitra nya ryavako ny voninahitra fa isika kosa anaiky sy andeha amahafiangonana apôstôlika atsika amen ivavaka isika misaotranao zay andriamanitra o fa manaiky hamangy anay isa tokantrano isa tokona ambaravarana any am'ny toerana samyhafa zay andrenesana zao tenin'andriamanitra izao ianao misaotranao andriamanitr o fa tena aseonao miariary tokoa fa tsy mba mahafo anay ianao ary pirofon'zany amelanao ny fiangonanao hanahaka anao andriamanitra amin'ny zavatra rehetra de indro ary izay tompo amiyvavaka ankehitriny oann'izay rehetra manana alahelo na ao anatin'ny alahelo ao anatin'ny famoizam-po ao anatin'ny fahakiviana ao anatin'ny fiemorana amin'ny finoana handrosoka ibanjina anao kristy ary hanaraka ny fampianarana zay natolotry ny apôstôly de ianao jesos aneh hamangy ny kristianna rehetra ny fiangonana reo zay mangetaeta sinao na ami'ny fahamarinanao amin'ny anaranao jesos noanaovanay sy angatanay zany vavaka izany amen